Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 6 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 7 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ety am-piandohana dia tsara ny manamarika fa misy ny filazana fampitandremana noho ny fisian'ny alondrano vaventy ho amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana sy ny filazana fampitandremana noho ny hamafin'ny fitsoky rivotra ho amin'ny morontsiraka avaratra andrefana. Noho izany dia mila mailo sy mitandrina ianareo any amin'ireo faritra voakasika ireo ary entanina ihany koa hanaraka tsy tapaka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Hidina 2 hatramin'ny 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy andro anatony avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toamasina. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2,5 metatra. Fa hidina 2 metatra manomboka ny atoandro. Hisy alondrano madinika avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana miatoato. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Hidina 1,5 metatra any amin'ny tapany avaratra rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tendrony atsinanana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny alina. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 4,6 hatramin'ny 1 metatra any amin'ny tapany avaratra. Hahatratra 1,5 metatra kosa ny ankafa. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Haharitra 46 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Hiovaova kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra manodidina ny Nosy Be ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ny any Ankafa, ho avy atsimo atsinanana ny maraina ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Fa ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.